Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ry malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fiadanana. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô, noho ity andro alatsinainy 10 janoary 2022 ity, izay anomezanao anay indray ny mofonainay ho anay ho anio. Droako tsaroanainay fa tsy ny mofo ihany no mahavelona anay fa ny teniny rehetra koa aloaky ny vavanao. Dvokisy zava-tsoa avy amin'ny teninao izay a. I Jesoa Teny tonga nofo ô. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro 10 janoary 2022 ity ry havana dia ny bokin'i Habakoka toko fahatelo a, andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-19. Habakoka toko fahatelo andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-19 a, vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa. Fa na dia tsy mamontsina aza ny aviavy, ary tsy misy voany ny voaloboka, na dia mandiso fanantenana aza ny oliva, ary tsy mahavokatra hohanina ny saha, na dia vonoina aza ny omby eo amin'ny vala, ary tsy misy omby eo am-pahatra, nefa izaho dia mbola hifaly amin'i Jehovah ihany aho sy ravoravo amin'Andriamanitra ho famonjena ahy. Jehovah Tompo no tanjako, ary manao ny tongotro ho toy ny an'ny diera vavy Izy, ka mampandeha ahy any amin'ny havoanako. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity, ny mpaminany Habakoka dia mitarika ahy sy mitarika anao aho tsy ho taitaitra na ho sanganehana na hiraviravy tanana, indrindra ho kivy na hamoy fo raha tojo zavatra tsy tena mahomby satria izay atao rehetra rehetra eto a, ny fambolena na ny fiompiana tsisy nahomby avokoa, tsy mamontsina ny aviavy, ny voaloboka tsisy voany, ny omby eo an-tsaha, ny omby ao amin'ny vala tapitra maty, ny ondry moa marimarina koa eto tsy mahavokatra ny saha, dia eo anatrehan'izay, aoka ianao tsy hanova mihitsy ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, aoka ianao ho feno fifaliana amin'Andriamanitra, aoka ianao ho feno firavoravoana amin'Andriamanitra, aoka ianao tsy hanapaka ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Aoka anao maika koa hitoetra tsara ao aminy satria ao aminy misy ny maharitra mandrakizay. Ao aminy ananantsika hery sy tanjaka, ao amintsika ananantsika koa hery sy faherezana, ary ao aminy ananantsika ny zavatra rehetra sy anatananany zavatra rehetra sy aharetany zavatra rehetra. Koa amin'ity andro anio ity ary dia marina tokoa ny tenin'i Paoly Apostoly hoe, Miorena tsara, aza miova, aoka ianao ho feno fanoloran-tena ho an'Andriamanitra Feno fifandraisana aminy mandrakariva, na inona na inona zavatra miseho, na inona na inona toe-javatra mihatra, na inona na inona zavatra tsy mahomby. Aza ovaina ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Jesoa Kristy rahateo tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay, dia mahiteny tahaka ny mpaminany Habakoka koa ianao hoe, Nefa izaho dia mbo ho faly amin'i Jehovah ihany aho, ary ravoravo amin'Andriamanitra famonjena ahy. Jehovah Tompoko no tanjako ary manao ny Tompo toy ny an'ny diera vavy ahy ka mampandeha ahy any amin'ny havoana. Dia izany no aoka ho fiainako sy ny fiainanao ahy. Ambara-piavin'i Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra, hitoetra tsara amin'i Kristy, amin'ny fanafoan'Andriamanitra satria alan'Andriamanitra isika na matimaty. dia alantsika aloha ny vavany, faoka tena hirehitra amin'ny hafanam-po amin'ny fanoloran-tena ho an'Andriamanitra isika, na tena tsy hanao n'inon'inona mihitsy. Nefa ataontsika ahoana ny tsy hanao? Tsy atao ahoana isika tsy hanolo-tena ho an'ny Tompo? Hakana mizy avy teo moa tsika, fa Izy manana teny fiainana mandrakizay, tsy iombonany antsika amin'ny Apostoly Petera izany hoe, nareo koa va mba te hiala hozy i Jesoa ndray maka? Ah ka na misy moa zay ah fa ianao manana teny fiainana mandrakizay dia faly sy ravoravo aminao zay ah fa anao irery ihany ny famonjena ho anay ah tsy tamin'ny lasa ihany fa ankehitriny ary amin'ny ho avy aza mampanantena anay lanitra vaovao sy tany vaovao. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray o fa novangianao tamin'ny alalan'ny teninao indray tamin'ity andro anio ity. Nampahery anay mba tsy hierikerika foana na hiraviravy tanana. Namoy fo na hitebiteby raha tojo zavatra sarotra sy manahirana, fa nataonay dia hifaly aminao sy ravoravo aminao aho, ary ho feno fiderana anao aho, ho feno fanoloran-tenanao aho. Hakana amin'iza moa izay aho? Fa ianao no manana teny fiainana mandrakizay aho. No rahateo ny famonjena anay, tsy tamin'ny lasa ihany fa ankehitriny aho, ary amin'ny ho avy aho, homaninao izany lanitra vaovao sy tany vaovao izany izay aho, lovan'ny olona masina. Dia ampahareto amin'ny fanarahana anao izay aho, sy ho feno fanoloran-tenanao aho, ambara-piavinao eny amin'ny rahon'ny lanitra. Dia sitrakay ny ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitaona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, Ho anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen.